Ampifaliana indray tompo klasy tompo vavy no iarabananao manaraka hatrany ny fandarana ankitsipo eto amin'ny fahitalavitry ny kolo amin'izao zomalina izao. Ho an'ny androany dia ny raharaha pesta izay mafanafana ary miteraka resabe eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Ny hitondrana hevitra atao anatin'ny fandarana ho an'ny androany izay nanasana tompon'andraikitra roa samihafa eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny dokotera Rasaina Hery, mpanao politika, mpitsabo ihany koa ny tenany ary efa minisitra tamin'ny fotoana ny tetezamita. Miarabanao tonga sondra eto amin'ny fandarana. Miarabanao Ramatoa Fejoro ary miaraba koa ny vahoaka malagasy manaraka tsy tapaka ny fandarana ankitsipo ty. Ary tokoa no itondrako arahaba ny namana izay hiaraka hiady hevitra amiko dia Ramatoa délégué solitenany Ramatoa Bentanàna. Araka izany efa natsidiky ny vahiny izany dia Andriamatoa Razafindraibe Solo Nirina Jacques, délégué au maire amin'ny nivon'ny boriboritany faharoa no hisolo tena ny Ramatoa Bentanàna amin'ity androany ity. Miaraba tompoko. Dia manatitra ny arahaba izay efa nataon'ny namana miara-manao fandarana eto ary dia miaraba antsika voaka mpanaraka ity fandarana ankitsipo ity. Miaraba ny Fejoro dia maneho fisaorana sady amin'ny fanasana antanteraka izao tinitinika izao. Eny tompoko, tiana marina ihany koa fa niezaka izay ny antsony teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny solotenan'ny gouvernemanta ao anatin'ny ady-hevitra ho an'ny androany saingy tsy namaly ny antso izy ireo. Mialoha ny tena hidirantsika ao anatin'ny ady-hevitra ary amin'ity alina ity dia anaraka fanadihadiana avy hatrany isika. Mitombo hatrany ny salanisa azo avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana mahakasika ny valana aretina pesta. Raha ny antontanisa farany tafiakatra 520 ny maty manerana ny nosy, 270 nisan'ireo olona notiliana ka ny 70 amin'ireo no ahina ho voan'ity aretina pesta ity. Nanomboka ny 2 Aogositra hatramin'ny androany, 5 no maty teto Antananarivo, 12 ahina ho voan'ny pesta ka tao Antomadinika, Soavimasoandro, Andraisoro, Manjakaray, Ambodiady, Ambohimanarina, Ankadilalapotsy, Ankarobato, Fort du Chêne, Ampandrinomby, Cité 67 hectares, Anjanahary no nahitana ireo. Vokatry io fitombon'ny salanisa io, miororo ny vahoaka teto Andrenivohitra. Vao maraina, nilarana ny fividianana takombava teny amin'ny farmasia. Ho an'ny fivarotam-panafody teto Mahamasina, tsy naharaka ny tolotra ny tinady, lany hatramin'ny stock. Filaram-be ihany koa no hita teny Antananarenina. Ny teto amin'ny 17 hektara, isan'ireo nampitombo mialohan'ny stockin'izy ireo ka ampy ho an'izay tonga ny vidy. Takombava izay soroana ny pitidrora mety ampifindra ny pesta. 500 ariary ny iray ary iray andro ny tokony hitondrana izany, hoy ny farmasianina. Taloha mbola maharaka tolotra amin'izao. Fa tsy haina mbola hitoy io zavatra io na ahoana. Fa ny stock mbola betsabetsaka iny. Lafo aloha hatreto efa betsabetsaka any efa any amin'ny 5 carton any zao lafony zao. Carton ray firy amin'izany? Misy 50 boîtes de 50. Izy ity zany tsy hoe izy ity iarovana amin'le koakan'olona zany ohatra any amin'ny bus zany misy mikoaka dia manao le masque zany mba tsy azahoana an'le aretina zany. Fiarovana metimety any aloha izy. Ahoana ny tena fempotoana hoe misy validité ny fampiasana azy ity sa mety foana? Normalement zany tokony ray andro dia arina le masque. Foana avokoa ireo hetsika ahitana fivoriana vokatry ity aretina ity toa ny Madagasikara izay hembotra amin'ny fotoana mahamety azy, hoy ny tompon'andraikitra. Nikatona ihany koa ny Alliance Française tetsy Andavamamba ho fisoroana ny fifindran'ny aretina pesta. Etsy ankilan'izay, mianatra avokoa ny mpianatra rehetra, hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena, ankoatra ireo nandrarahana fanafody. Androany zao manomboka ny désactivation eto ambony andro dia mandritra ny 3 andro tsy mianatra. Fa zay sekoly tsy natao désactivation mianatra. Mazava tsara zay fa tsy vahaolana mihitsy no mampijanona ny ankizy tsy mianatra. Raha ny zava-misy tamin'ity androany ity, sekoly maro no tsy nianatra, toa ny sekoly Mariamanjaka eny Andohalo. Nahembotra ho amin'ny herinandro ambony ny fidiran'ny mpianatra.
momba izay peste izay hatrany foana ho azy io peste io hoy ny tompony andraikitry ny fahasalamana. Zavatra miseho zany matoy mipetraka teto hatram'izao misy zavatra be dehibe tsy mbola voakitika eo ka lasena anatin'ny hoe maladie environnementale izy io c'est notre environnement. Foana ho azy io ohatra ny tany Moyen-Âge tany amin'ny Eropa tany. Foana ho azy io peste io hoy ny tompony andraikitry ny fahasalamana. Midika ve izany fa tsy hisy ny fepetra manokana ho raisin'ny fitondrana. Etsy ankilan'izay mampaneno lakilosy ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé ary milaza fa vola maherin'ny $5,700 no ilaina ao anatin'ny 3 volana raha ifehy ity aretina ity. Tsy hitady izay vola izay ve araka izany ny fitondram-panjakana fa hiandra ny pesta ho foana ho azy eto Madagasikara. Porofin'izany hôpitaly iray ihany no mitsabo ny pesta eto Madagasikara, ny Chapa na ny centre hospitalière anti-pesteux d'Ambohimiandra. Hôpitaly izay tsy ampy fitaovana sy fikojakojana raha ny tatitry ny OMS hatrany. Fandriana enina sy tranolay iray no andraisan'ireo mila fitsaboana. Tato amin'ity hôpitaly ity hatrany, zaza 10 volana no namony ainy vokatry ny aretina pesta alina. Ambaran'ny ministra ombianombiany ihany koa fa voafehy ity aretina ity. Ny salanisana voakan'ny OMS anefa mampiseho ny mifanohitra amin'izay. Mitombo hatrany ny maty manerana ny nosy. Mipetraka arak'izany ny fanontaniana. Voafehy marina ve ity aretina ity? Raha ny vaovao farany voaray tamin'ity takariva ity, ankoatr'ilay mpanazatra Chechelois eo amin'ny taranja baskety niatrika ny CCCOI izay matin'ny pesta teto amintsika, mpilalao Chechelois iray ihany koa ny fantatra fa voan'ny aretina pesta rehefa tody tsy fahasalamana teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Roa hafa ahina. Mise en quarantaine ny terminal A mankeny amin'ny terminal B ary mesure d'urgence ny eo amin'ny seranam-piaramanidina Ivato vokatra izany. Tranga toy izany ve no ilazan'ny mpitondra fa voafeny pesta ary indrindra ny hoe foana ho azy io avy eo. Raha tsy ivana, aretin'ny taonjato fa 17 ny valana aretina pesta fa saingy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, io voapirofo io fa mbola misy zany eto Madagasikara. Foana ho azy io anefa no valiteny avy amin'ny tompony andraikitry ny fahasalamana eto amintsika. Marina ihany koa mialohan'ny tena irosona anatin'ny ady-hevitra fa fanadihadiana raha natao anatin'ny fampahalalam-baovao tamin'ny datin'ny 2 volana oktobra lasa teo iny fanadihadiana rahantsika iny fa efa mety miova ny salanisa amin'izao fotoana izao. Fantaniko voalohany avy hatrany mitodika ato amin'ny dokotera Era Arsaina hoe ohatratra ny ahoana moa zany ny fisehon'ny pesta, ny karazana pesta, ny toirany teto Madagasikara sy nataontsika hoe ny endrika isehoana ny reo symptômes ty pesta ty. Ia, misaotra anao amin'izay fanontaniana zay. Fa alohany amaliko angambany zay fanontanianao zay saiky teny fotsiny ohatra ny mamenatra ihany ny fomba fanehoan-kevitry ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao amin'ity resaka peste ty. Teny moa anao zany tao hoe natsoina ny tompony andraikitra atao ministera mba fanakalo hevitra, mba hiady hevitra, mba hanome vaovao any vahoaka momba ty peste ty nefa ozy ianao hoe namoa tsy niteny hoe indrisy fa tsy namalo izy ianao. Bon, iny ngamba ny zay samy mahalala hoe inona ny tokony ataony amin'ity valana aretina epidemie ty zany. Atao hoe peste moa zany io aretina azo avy amina famindrana parasy, bacille atao hoe bacille Yersinia pestis zay zay misy matetika misy azy dia voalavo avy amin'ny voalavo izy dia ny voalavo iny misy parasy mihinana azy dia ny parasy iny mamindra any amin'olona zay zany tena fandehan'ny peste amin'ny voalohany zay le rehefa mitombo zany ny zavatra dia manomena atao hoe peste noire na peste bubonique aussi satria raha vao hoan'ny parasy zany le olona dia mandeha manaraka ny système lefantika zany le bacille dia tonga aty amin'ny ganglion dia mivoaka le izy mibotrina marary zavatra iny nefany raha tsy voatsabo dia mivadika amin'le teo hoe formana pulmonaire na inao zany fisefoana, taova fisefoana. Io zany tena forman'ny peste ray tena masika indrindra mihitsy zany hoe peste pulmonaire zay. Satria tena malaky be mihitsy ny fotoana
zay tsy foan'le otrikaretina sy ny fisehoany na hoe période d'incubation zany na ny teny teknika période d'incubation zany tena malaky be mihitsy fa tena latsaky ny ray andro ary famindrano koa aingana be satria taova-PC foana le izy zany a dia matetika avaty am'roa raha rivotra zany a nisy iny ka malaky miparitaka be iny zany tena ratsy be zay miseho eto amintsika amin'izao fotoana zao a ny peste pulmonaire dia misy koa moa zany a ny forme anankiray fa somary efa lavidavitra le izy hoe natao hoe peste septicémique zay zany hoe efa tafiditra ao anaty rà zany a le otrikaretina zany iny zany vao maika ratsy kokoa donc ozy anao ahoana ny fisehoany a za ngambany hoe tsy anao démonstration médicale be eto fa fotsiny hoe ny fisehoany a dia zao a tsotra kely ary vao misy an'izay a tokony manatina dokotera faran'izay ingany mafana anao a misy température anao a dia nefa anao a matsaro mangatsika zany hoe sady misy température anao misy frisson matsaro mangatsika vizabizaka anao a vizaka ny vatanao marary andonao tena misy fisehoany be misy dia misy mikohaka anao a ka iny kohaka iny a raha arana rà zany hoe efa tonga aty amin'ny aty mavokavo koa zany le izy arana rà le izy a dikan'izay efa ratsy be fa ianao zany raha vao mangatsika atsika amin'ny teny zao a raha vao mangatsika zany ianao a misy température be a ka mikohaka tonga dia manatona ny dokotera na toeram-pitsaboana faran'izay ingana satria io zany a voatsabotsaro raha ohatra ka tsy manao tandrevaka ny mpitsabo ao anatin'io dokotera ve no alesa ny eny Ambomiandra avy hatrany raha ohatra ka misy an'izay io mankoa io tsako somary manerana kely amin'ny resaka épidémie ohatrany io a tokony misy a prise en charge ataony mpitondra zany tsy voatery hoe ary ihany a fa tokony mametraka izy hoe rehetrarehetra na CSBD na ina zany tokony afaka hitsabo an'izay peste zay zany hoe misy prise en charge mihitsy a alainao a mba hitsabonao a ny vahoakanao zany fa tsy hoe tonga dia vao marary tonga dia tsipy any Ambomiandra na lefa makaiza io zany ny olana amintsika eto a zay système sanitaire zay a sy ny service de santé tsika zany a goragora be mihitsy zany hoe tsy misy politika mazava zany apetraka ny ministère amin'izay resaka inao zany santé publique zay dia zay zany mahatonga anao io ny voateny OMS fa inona moa ty peste ty ozy izy a dia aretiny fahantrana nefa inona moa fahantrana tiany ambara aminoa le système sanitaire atsika mihitsy a marefo mahantra zay zany mahatonga an'io olona maty be da be satria ny mpitsabo a ny ministère tsy afaka mametraka ny prise en charge mazava ho an'izay olona tratran'izay aretin'izay hitodika ato amin'ny solotenany be ny tanàntsika ahoana ny makasika ny hoe fanomezana vaovao marina makasika ny fiparitahany valana aretina peste izay efa miparitaka manerana ny Madagasikara indrindrandrindra hoe Antananarivo sy Toamasina amin'izao fotoana izao ia sotranao no mefitenenana ny commune urbaine Antananarivo a dia efa zatra miatrika ny toe-java-misy eto amin'ny tanàna Antananarivo ny commune urbaine dia efa manana toerana manana direction karakara momba ny fahasalamana ny BMS zany ao a Tsaralalàna izy io dia vonina miatrika mandrakariva ny zava-mitranga eto amin'ny firenena ary efa mipetraka ao daholo ny système rehetra hitrehana ny fahafatesana ka na maty na peste ianao na maty tsotra dia mandray an-tanana ny maty mandrakariva ny BMS ny olana mantsy dia zao dia hoe mity eto Antananarivo le olona maty avy amin'ny faritra mity eto Antananarivo mipetraka tsara mipetraka ny fitenena hoe ny déclaration de décès dia tsy maintsy mandeha mandalo ao amin'ny BMS ny Tsaralalàna zay zany rafitra mipetraka isan'andro asa andavanandro ny commune urbaine Antananarivo no mitatana fahafatesana eto Antananarivo renivohitra ny faty rehetra zay maingana any amin'ny 100 km midina Antananarivo dia tsy maintsy selena zay zany karaha ty tenitsika hoe eto Antananarivo raha vao manaraka fepetritsika dia tokony arahana zany commune rehetra dia tokony anaraka an'izay ny faty rehetra zay miditra miova toerana ka mihoatra ny 100 km dia tokony selena ary fehezina ary maka ny tompony andraikitra mamahany iny zay ny natrangan'le ka tsika ny commune urbaine Antananarivo
dia efa niatrika izany raha ohatra ka voantso ny commune urbaine Tanarivo tamin'ny idiran'le faty sy le olona avy any Moramanga nitondra ny faty teto Tananarivo nanlasana elabe tao Tomadinika nalevina tany Bomiadana raha nanaraka rafitra le olona tompon'ny faty iny ny dokotera izay nidéclaré tany amin'ny Moramanga nanaraka ny système mipetraka voafehny hitan'ny commune urbaine Tanarivo ny otrikaretina na ny hoe ny fitrangan-dravatra amin'ny hoe fahafatesana noho ny peste fa izay le goragoro tsy manaraka ny rafitra petraky ny tanàna ary efa amin'izao fotoana zany asan-davanandro fa namafisina ary tsy maintsy atao ny faty rehetra izay midy teto Antananarivo dia tsy maintsy mandalo amin'ny BMS azotsika antotanisa amin'ny fivezivezen'ny faty teto Antananarivo na maty ny peste izy na maty amin'ny fahafatesana. Ahoana zany mahakasika an'ireo hoe ireo olona ny fanerasera tamin'ny maty izay nivezivezy tamin'ny toerana maro io koa mbola mipetraka ihany koa ny fagoragorany raha le olona teny ambony bus ny sisy ny atotanisa atsika ny any amin'ny fitaterana tsy maka adresy ny mpandeha ahafahana mifandray amin'le mpandeha noho izany mpandeha izay mitaingina fiara avy any amin'ny faritra anankiray mankaty amin'ny faritra anankiray tsisy anarana ahafantarana azy anarana fa tsisy adresy teo vao nikarohana daoly le olona rehetra nifandray tamin'le maty ny olona nirasana niandry faty teny Tomadinika nikarohana daoly ny fianakaviana izay nandevina tany Bomiadana ahafahana maka fepetra ifehezana n'ireo fianakavian'ireo hitsabona azy ary efa natao zany ary dia izay mametoky fa raha manaraka ny fepetra teton'ny commune urbaine Tanarivo izay miditra eto Antananarivo dia azona antoka fa tsy ely ny aretina rehefa manaja ny fepetra takiny manahona kosa indray ny hoe fomba fijeran'ny dokotera izay fanomezana vaovao marina sy ny atotanisa mikasika an'ity valana aretina peste ty. Ia zay tokoa ohatra mampalahelo hoe maninona moa le totanisa samy manana ny fiteny tena nampalahelo teo amin'ity raharaha ity dia zao hoe talohany nafatesan'le coachny Seychelles efa nisy maty any tany Tamatavy efa nisy maty any teto hoe fa tsy nietsika mihitsy ny mpitondra fanjakatsika ary tsy nanome vaovao mihitsy nefa fantatro fa maty ny peste le olona fa rehefa maty le coach zay vao nitsangana daholo hoe nanao le communication ary le communication koa am'izany tsy cohérent tsy cohérente fa samy miteny zay tia nitenenina daholo ny mpitondra na ny PM na ny ministre ny fanabeazana na ny ministre ny fahasalamano samy miteny zay tia nitenenina zany hoe manao récupération politique zany ny mpitondra amin'ny resaka chiffre io zany manahirana nefa izy fa épidémie izy ohatra ny tony aretina to manko a déclaré tena tsy maintsy déclarénao zany hoe tsy maintsy déclarénao izy firy marina ny maty ao firy tsy maty tsika nefa taty efa firy semaine zay fa presque une semaine 2 semaines misy maty le avy any le mpianatra avy amin'ny Voemara le avy nakany Tamatavy nalevina tamin'ny Voemara efa navoaka zay vo nefa tsy miteny mihitsy ny fanjakana tamin'izay fotoana zay fa misy olona matina peste eto amin'ny tany sy ny firenena fanondry efa maty le Seychellois zay vo hoe mikoropaka daholo zareo hoe zao nefa zavatra misy tokoa misy le peste tsika zany raha maka le atotanisa satria manko ny tonga dia idilako amin'ny fomba famitana an'izay serasera zay communication zay fomba fanaovana an'izay zany ny azy zany za mahita eto zao raha ohatra ka niteny ny ministre ny fanabeazana hoe tsy ilaina raha nanaraka an'le reportage tao zany tsy ilaina ny janona ny ankizy any Atrandro fa tsy mahafaka amin'ny peste zany nozy zay niteneny teo nefa 2 heures 3 heures 4 heures après izy miteny hoe tsy mianatra ny mpianatra mandritra ty herinandro ty tsy haiko indray inona indray dikan'izay miteny ianao hoe ministre sasany zay miteny hoe fa voafea efa voafea ny firongatry ny peste eto amin'ny tany sy ny firenena nefa anao mahita fa hoe district misy firy izy ato misy district roapolo no efa tratrany zany aretina zany nefa anao miteny hoe voafe
zay zany mahatonga le olona anaty tambondrotra serasera hoe samy manana voafeny kay afa le voafeny tenen'ny PM afa le voafea amin'ny aretina tokony izy eo zany teniko anao hoe tena manao manipulation de chiffre mihitsy ny mpitondra amin'izao fotoana zao mba hanaovany récupération politique. Anahoana kosa indray ny fandraisan'ny commune an'izay hoe na raha antsika tao anaty fanadihadiana teo ny filazana fa hoe ho foana ho azy ny peste ho foana ho azy tokoa hoe izy io. Ny eo amin'ny commune urbaine Antananarivo dia manana ny antotanisany izay mandalo rehetra ao aminy aloha dia amin'izao antsika miteny zao atamin'ny alakamisy dia 6 no maty zany ary 7 nalevina teny Anjanahary 7 no nalevina zay aloha zany ny antotanisa eo ampelantanany BMH ny ataon'ny fanjakana raha misy fifandraisana raha misy ny firaisan-kina manao zavatra dia zay aloha teto Antananarivo 7 no maty 7 nalevina tao Anjanahary ndray le Seseloa ny raha vao azy ny peste raha maty ho azy ny peste raha tamin'ny taona 1770 manizy mbola mipotra amin'izao maty ho azy zany dia velona ho azy indray ary ay maty ay ohatrany hoe mitsangana amin'ny maty io zany ny peste satria hoe raha vao azy io tsy marina zany tsy azo tompona teny zany ny tompona teny dia mbola matoa mbola misy ny fanafody misy ny fepetra raisina amin'ny fitsaboana peste firenena telo sisa amin'ny teny misy peste eto Antananarivo eto ambonin'ny tany ary anisany mbola misy an'izany eto Antananarivo ary Antananarivo rery amin'ireo telo izay misy peste ireo Antananarivo rery no kapitaly mbola misy peste everitsika amin'izany zany fa kapitaly Madagasikara mbola misy peste eran'izao tontolo izao enatra ao antsika zany fa noho izany tsy tokony isy ny fanaovana atsirambina izany aretina mitrango zany anamaivanana na nafinafenana na tsy amezana totanisa marina ady amin'ny tsy fanjariana izany zavatra ady amin'ny fanitrana ary mbola metraka amin'iny ka za zany dia miteny hoe tsy mitombony zany teny hoe maty ho azy raha vao azy zany peste zany fa tsy maintsy ady ohatrany hoe risoriso azo hena ny fa tsy ho foana ohatrany hoe ny aretina polio mbola tsy foana fa mbola edivana ary ny peste koa tsy raha vao azy fa ediny io nisy ihany koa ny filazan'ny tompona andraikitra teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hoe lasa loha ny peste tamin'ity fotoana ity zany hoe tsy misy ve ny fiomanana aiza ho aiza ny politika hoe gouverner c'est prévoir ozy ny fitenenana. Iny j'ai tokoa izy les gouverner c'est prévoir et gouverner ça se prépare. Io zany ny olana mpitondra amintsika amin'izao fotoana zany tsy mba nisy niomana zany hoe hitondra zany firenena zany fa ohatrany hoe tonga ho azo amin'izao fotsiny fa tsy mba manana paikady mazava hitondrana ny firenena. Tsika ne miteny zany hoe tsy mba misy zany hoe politique nationale zany na sectorielle na inona hita amin'ny tany sy firenena efa firy taona zay tsy hitanao le izy ary tenenana hoe période pesteuse zany zany peste zany hitany defa 17e siècle io no miteny hoe période pesteuse za zany donc zany tianao ambara amin'izay zany hoe ny peste dia mbola misy foana eto Madagasikara atsatrika foanano fa misy période zay zany ny fitenenana mihitsy hoe ny période pesteuse mihitsy no somary manahirana raha hoe dokotera professeur no miteny an'izay zavatra zany hoe dikany zany no tsy manana mihitsy politika mazava amin'ny atao hoe santé publique na amin'ny inona zany stratégie épidémiologique zany tsy manana mihitsy anao dikany matoa anao miteny an'izay peste zany azo foana zany azo foana zany ary mora be mamoana zany raha misy volonté anao ary dokotera mahalala an'izany azo foana zany zany aretin'ny 19e siècle 17e siècle plutôt fa elo zany fa la réunion kaikitsika io ary efa siècle tsy misy tsy misy tsony nefa tsika eto Madagasikara mbola misy an'izay zavatra za tsy manome tsiny izy mpitondra teto izy ny zavatra teto fa manahirana koa dia zao anao zany misy adihevitra zany tsy tokony ataonao tsony amin'izao fotoana zao fa ahoana ny amondrentsika ny vahoakantsika raha tena mpitondra anao ahoana ny amondrentsika reto vahoakantsika reto fa ratsy zany hoe peste surtout ny peste pulmonaire io mafy be io ary mahafaty io mahafaty olona betsaka tamin'izany siècle zany fa anao mbola miadevitra eto hoe ohatra zao ato amin'ny commune miteny commune fa hoe
raisinay le omeo anay le samyva fa ino am zany voarokanay ny fako anatin'ny herinandro miteny ndray atao amin'ny gouvernement hoe iza nanala ny samyva atao amin'ny commune tamy androny iza zany tsy tokony hipetraka devitra tsy tokony mipetraka zany fa zavatra tokony misy ahoana ny farombinatsika mba hamantsika ty olany ty zay zany tena zava-dehibe zay ny olana am'ty fitondrana ty fitondrana tsy mba niomana zany tondra zany ka tsy manana izy politika mazava hitondrana ny tany sy ny firenena. Teny docteur teo hoe tara vao nikoropaka tamin'ny pesta ny commune koa ve ao anaty tafiditra ao anatin'izay hoe tara vao nikoropaka zay paikady eo anivony. Raha ny commune urbaine Antananarivo dia asa andavanandronay ary andanianay vola ao amin'ny commune urbaine Antananarivo ny fanadiovana sy fanatsarana ny tanàna. Io no andanianay vola ary ino moa ny asa ataon'ny commune fa tsy zay manadio ny tsena manadio ny tanàna elakelan-trano miara-miasa amin'ny fokotany zay ny tena antony lehibe fisian'ny commune urbaine Antananarivo ary asanay koa teo aloha zany ny nanala ny fako zay nazonay fitaovana ireny fitaovana baka ordure ny benina mpitondra an'ireny ary matoa io nataon'ny mpitondran'ny commune tamin'izany fotoana zany ho gestion autonome samyva nanaovana azy izay ny eken'ny mpiara-minombinatoka sy ny mpamatsy vola ary ny andeha tamin'izany fotoana satria azo ny mpamatsy vola sy ny mpiara-minombinatoka antoka ny commune urbaine Antananarivo sy ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana zany miova ny contexte ankehitriny te hanala fako zay nefa ny asan'ny commune mitsahatra eo amin'ny fitondrana amin'ny fako ao anaty baka ordure. Ny asan'ny commune zany dia manadio miara-miasa amin'ny fokotany mitona ny fako mpamafalalana ny mpanadio tatatra ny asan'ireo dia mitona ny fako any anatin'ny baka ordure mividy brouette zay angadiny iny zay ny asanay tondra ny fako eo amin'ny baka ordure matoa feno fako Antananarivo any amin'ny baka ordure asanay ny mitondra fako sy ny voakana Antananarivo eo amin'ny baka ordure mijanona treo ny asan'ny commune asan'izy zany manala ny fako anaty baka ordure asan'ny samyva fitiavana ny atony tenenan'ny commune fitiavana meo anay io ho tantananay fa zay manana fahefana manana mpiara-minombinatoka mahazo antoka anay commune fa azo benina zay azo baka ordure zay firy taona moa samyva efa nisy teo hatramin'ny fiovan'ny fitondrana teto inona mbola nana baka ordure tamin'ny andron'ny commune taloha mbola io miasa eo efa mpivilavila mivilambilana zao fa alitsitsy lokolokona sy atao. Ny teny ihany koa ny teo anivon'ny gouvernement hoe tompony andraikitra voalohany amin'ny loto sy ny pesta ny fiadidina ny tanàna Antananarivo ina ny amalina alohan'izay. Diso zany ny fako raha ohatra ka maloto izy dia raha ohatra hoe miainga any tranon'olona fa itinga fako voalavo miangona any amin'ny fanariam-pako miangona ny fanariam-pako ary ny olona sy ny voalavo ary ny 4000 no mitangorony eo amin'ny fako zay tsy voala ohatra meko aminareo fotsiny teneko anareo hoe za lehibe aboborotany faharoa ny aksa miditra amin'ny primature lalana miditra amin'ny primature telo ihany avany mandro seza aveto ambany ty avany indrondra kely reo aksa rehetrarehetra reo nefa raha mandalo any nareo amin'izao diboka fako ny baka ordure ahoana moa ny ilazany mpitondra fanjakana fa ny commune Antananarivo no mahatonga ny pesta nefa lalana miditra zay ambany maso mpitondra fanjakana mpanapa-kevitra eto amin'ny fitondrana ary ataony ambany maso hita ahoana moa ny ambony fa hoe tsy miasa ny commune Tshisery nefa mpanapa-kevitra sy ny fitondra fanjakana zay mandalo lava eo amin'ny fako miditra amin'ny primature io ary tsy voala ny fako tsy voabaiko ny mpandateraka asan'izy zany asan'ny commune ave no nalava zay mahatonga anay hoe raha menanay fahefanany samyva vitanay manala fako ambaravarany primature sy amin'ny deuxième arrondissement vitanay tompoko fa meonay ny andraikitra ary zay manana mahamiambo zay fa vitanay mitondra benina eto Madagasikara sy baka ordure vaovao ho an'ny samyva. Manao ahoana ny fomba fijeren'ny docteur an'izay? Fomba fijeriko an'izay indray angamba ny mety tsy tovy hevitra aminao délégué satria ny atao hoe fitondrana dia ianareo ao amin'ny commune raha local zay sy ny fitondrana foibe zany ny amiko zany ny fitondrana firenena
dia tokony misy cohérence, misy fifandraisan tsara zany a nareo amin'ny commune sy zay ministera mianareo. Io zany a hita koa olana aminareo sampitondra. Nareo manko sampitondra daholo nareo sampitondra reo a tsy cohérent nareo amin'ny asa zay ataonareo. Ny teny délégué teo hoe omenay le samva za zany a ohatrany hoe idivanareo zany le samva idivan'le ministère an-drano, idivan'le zavatra ny zany tsy any zany andrasan'ny vahoaka. Ny andrasan'ny vahoaka dia ny hoe ahoana no amongorantsika anty peste ty. Zay zany andrasan'ny vahoaka. Fa ianareo commune sy ny mpitondra any nareo mifanaraka tsara hoe ry mpitondra tsika hoe samy mpitondra eto tsika samy voafidim-bahoaka eto samy tokony mijery tombontsoan'ny vahoaka eto donc zany zay zany tika tsy fotoana tsony zany tokony edivana hoe anay samva tsy anay samva fa tokony mandray ndraikitra daholo na ianareo mpitondra na izay vahoaka zay entinareo mandray ndraikitra daholo tsika amin'ny fanadiovana. Tena mamenatra tokoa hoe eto an-tany eto a-tany eto Madagasikara rery no kapitaly misy peste. Mamenatra ne zany dikan'izany ane voretra mihitsy ny gasy. Voretra mihitsy ny gasy. Io zany tsy azoko hoe rehefa mahantra ve dia voatery hoe voretra. Marina fe mahantra ny gasy fa rehefa mahantra dia voatery hoe voretra ny gasy. Donc zay zavatra zay zany anjaranao anjaran'ny mpitondra no manabe ny vahoaka amin'izay fahaizana zay mba hananany culture. Tiako ohatrany hoe tiako kely fotsiny tsika miteny hoe vahoaka mahantra ve le olona mitondra reny Range Rover, misy Concorde, misy inona reny fa za voaingana mahita an'ireny sady misy Concorde misy manary olon-trakondro mandeha sady manary olon-trakondro. Anao zany tena hitanao nahita tery amin'ny digue 309 zay izy fumé misy Concorde tsy fantatra aloha izy moa zao mitondra Concorde ministre le sa ny député sa sénateur sa ny mpiasan'ny ministre sa io tsy haiko io fa ao amin'ny digue eo izy ngamba potra le zala dia eo izy mivalan-drambo. Za tena gaga mihitsy anao ahoana marina tena mahantra tokoa ve tsika zay va tonga hoe tena mahantra ara-tsaina mihitsy malagasy zay mahatonga tsika voretro. Kelikely fotsiny amin'ilay hoe adiny fanjakana sy ny commune samy fanjakana ary. Ny commune nge tsy miady fa te hanampy hoe olana mitranga amin'ny Jirama io mbola mitranga ihany koa amin'ny Samva io ny Samva nge dia zao hoe sady lany ny vola amin'ny fanofana camion, lany ny vola amin'ny fividianana solika toy ny ao amin'ny Jirama, lany ny vola fanjakana manofa groupe nefa lany koa ny vola fanjakana mandoa gasoil sy ny oil tandefasana azy ka zay aretina mitranga ao anatin'ny fanjakana zay nge tiana ho tsabony. Raha hoe anatin'ny fahazava-tsaina no mijery zavatra taux d'objectivité dia te hanampy izahay vitanay mamelona ny Samva manala azy ao anatin'izao trosa be midadasika amina mila azy zao ao anatin'ny fitiavana sy fahitsiana fa tsy mijery mitsika hoe iza ny tompony antoko tsisy mametsiny intsony zao fa te hanome tanana ny commune Antananarivo manan'izay afaka mpiara miompinatoka afaka manome zay ampatsorana ilazana zay afaka manome bac à ordure mitovy amin'izay misy amin'izao fotoana zao sy benina manala ny bac à ordure fanomezan-tanana zany tanzany tsy ho azo nefa io zavatra io raha tsy misy ny satria tsy manana confiance ntsony le mpiara-miompitatoka raha mbola misy tanany ao ny tanany fanjakana dia hoe manampy izay afaka miara-miasa amin'ny fanjakana sotitely fanjakana fa meo ampa hoe mameo fahefana ny commune ampiditra zay zavatra zay fitaovana zay anampiana ny Samva mba iarahan'ny Samva miasa amin'ny commune fa tsy misy mahamizy ny fanjakana ao anatiny eo dia mamindra le aretin'ny Jirama le zao mifindra amin'ny Samva io afiry taona zay tamin'ny Samva tsisy afaka nanampy ny Samva na mividy bac à ordure na mamelona mpamatsy mamelona mpitantana camion ny Samva amin'izao fotoana zao ka raha vao kindain'ny mpamatsy camion dia Antananarivo ny feno loto tokony lahtsika zay maome toko zay fa tsy edivana le izy fa maome tanana fitiavana hoentina amin'ny fahitsiana
fa vonona zay fanampy amezay fotoana fa tsy miady amin'ny fanjakana zay fa ady fity mierotra fity zay hoe mba miokely ahafahanay mamelona an'io tamin'ity herinandro ity ihany koa nisy an'ny hoe fidinan'ny samyvaty any Ambohimanga kely nanadio nefa tsy tafiditra ao anatin'ny asan'ny samyva intsony any Ambohimanga kely fa niaraka tamin'ny teo amin'ny région sy ny ministra dia tsy nitazapotsiny ny samyva tao anatin'ilay fanehoan-kevitra lazaina tam'izy maninona tsy atao ohatr'izay koa Antananarivo hoe azo atao ihany ka izany mampiasa an'ilay samyva nalana an'ilay fako ka zay le teneniko hoe lasa fitaovam-panjakana le samyva io service autonome manodidika na samyva service autonome meo azy fotsiny vola ataony dia izy mikaroka zay ataony eo fa tsy entana mandrateraka ny politika mpanjakany zay ngeny hoe raha antsika hoe meo autonomie ka raha vao misy ditana amin'ny fanjakana dia tsy marisika mpamatsy vola tsy marisika mpiaron'olonatoka zay efa fotoanam-panjakana koa moa tsy atokisa mpamatsy vola zany dôla io problème antsika io hoe za zany seky zavatra kely tenen'ny délégué teo raha omena anay samyva dia mahazo zay baka ordure avezo baka ordure aminay avy any velany voilà zay zany ny olako eto aminareo mpitondra fanjakana reto hoe tsika manoloana atsika problème ary tena imminent mihitsy le problème manintsika mbola miandry ina moa zavatra avy any velany ray za zany amiko zay tsy zay aloha mety hoe à long terme zay na à moyen terme fa à court terme zao tsika misy problème inona ny amatsika azy inona mahatonga anareo commune tsy miara-miasa nareo fanjakana nareo anatin'ny sobika zay tsy malala inonareo fa nareo anatin'ny sobika mpitondra fanjakana io tokony anareo zany fanaraka tsara nareo non misy zavatra fa grave ty fa aloha avelatsika zany ampotsika zany hoe hoany velany zavatra zany fa alohatsika ifanampy analan'ity fako ty nareo mana possibilité fa zay atao à moyen terme zay fa à court terme zao karaha samy fanometsiny nareo samy mpitondra ao ihany dia inona ny raisiny vahoaka tsy zavatra raisiny dia mahita fotsiny zany zay hoe ny fiadivanareo ambony télé ambony gazety zay vahoaka zany lasa miraviravy tanana marina fa adidiny rehetrarehetra io tena adidiny rehetrarehetra manao zany fanadiovana zany adidiny rehetrarehetra io anafokotany io na aizo adidiny rehetrarehetra io amitsika miteny zao fa olanay mahita anareo mpitondra ray aman-dreninay anareo ndray ohatrany hoe miady fity aminay vahoaka miady fity aminay vahoaka tsika raha manao zao dia tia mivahoaka tsika manao zao dia tia mivahoaka tsika zavatra efa tsy am'le ho avy ny fotoana tokony hiadivanareo efa tonga fifidianana dia inareo miady fity mivahoaka fa kosa manoloana atsika fa misy danger tsy tokony mipetraka atsony ny adevitra hoe tsy tokony mipetraka ambony latabatra atsony le adevitra hoe aniza samyva tsy aniza samyva aniza ny commune tsy aniza ny commune tsy antsony fa ahoana ny arahantsika rehetra ny arahantsika rehetra mamanty raha za zao mba hoe nanolo-tsaina ny ramatoa ben'ny tanàna dia hoy za hoe ramatoa ben'ny tanàna andana anao mandeha amin'ny ministère ny intérieur IPM moa zany mifanaraha tsara nareo mianada mifanaraha tsara nareo ahoana no hanalantsika na hanadiovantsika farany zaingana an'ity an'ity Tananarivo ity raha aloha zay satria mamenatra raha ity Tananarivo no ahitana zany peste zany capitale ny dia avy eo koa anjara ny mera sasany tsy fantatro za zao za mahita mera hitako miasa tena miasa tsara mihitsy ohatrany hoe mera ny vato tsy hoe manome voninkazo azo fa zany mera ny vato zany miasa zany tsy atanao loto firy zany tsy fantatro avezany financement mahazo subvention ve satria manko za maheno aminareo nareo tsy mahazo subvention mihitsy ny QA mahazo ve ny mera ny vato tsy mahita tsy haiko iny fa satria QA team ivato team raha antsika miteny hoe mahazo subvention zany ivato manahirana ihany mieritreritra mpitondra fanjakana raha zay manina ry mena manina ty tsy mena fa za zany tsy hany ny olana fa ny olantsika dia mitady tokony mitady solution nareo hoe bon tsika mpitondra inona ny fanarahantsika mba ifanampitsika plutôt fa tsy fanarahana inona ny fanampitsika mba hialan'ity loto be ity eto amin'ny kapitalitsika raha zay vita basta madio nareo mahazo doka mihitsy ny commune bravo commune tena nahavita nareo
Bravo PM zay vahoaka zany tena navita reto mpitondra fanjakana reto. sao dia lasa fisehosehoana sy récupération politique araka ny tenenao ilay fanadiovana hetseroa amin'izao fotoana izao. Ka justement zay mihitsy a za zao mahita ny amin'ny Facebook a ministre misy mitondratonda reny DDT reny lasa fisehoana fotsy fa tsy le votokatikevitra votokatin-draharaha tsy vahana sonao tena raha hoe fisehosehoana récupération politique tena marina zay ary zay nyteniko teo aloha amin'ny chiffre zalahy manipulenjalahy le chiffre tsy avoakanjalahy ny tena ny marina aloha zay tsy fantatra iza ny marina ny avoakan'iza ny marina io tsika samy mijery eto samy hitantsika eto hoe iza ny marina fa hitantsika eto ihany ny marina nefa ny marina zany tsy maritra ny hita ihany dia le récupération politique atao amin'ny raharaha io koa somary manahirana vahoaka ihany koa le izy ohatrany hoe misehoseho fotsiny hoe mitondra ino moa le DDT reny nefa anao fa aty amin'ny phase pulmonaire. Eo indrindra zany tiako hitondrana fanamariany izany raha tokony eto amin'ny Tananarivo renivohitra izany tokony namana fanjakana akaiky izany tena tokony namana fanjakana akaiky commune urbaine Tananarivo ny tena tokony namany fitondram-panjakana fitondram-panjakana zay mpiara-miasa akaiky amin'ny commune nefa no mahavita amin'ny teny anatin'ny filazam-baovao fa tompona ndraikitra amin'izao peste zao ny maire-na Tananarivo sy maire-ny Tomasina malika zay le teneniko nareo misy fifanina tsy malala mena rehefa aveo indray nefa de miteny rehefa aveo hoe tsy mandiso ary tsy mametsiny fa mamety toromarika manova zavatra ohatran'izay voafe rehefa aveo le fitenenana voafe ny best rehefa aveo indray manova fitenenana tsy voafe zay foana zany le hoe dedadetaka miteny zavatra tsy voahevitra ary entiny tendrom-po tsy mpanamana raha tena namana voalohany indrindra dia ny commune urbaine Tananarivo za fa miteny asanay andavanandro manala amin'ny fako isa-tokantrano tokantrano manao tonga eo baka ordure tsy ho dedadedaka koa ny commune andeha anala amin'ny fako anaty baka ordure ka andeha anatitra azy any an-dralanitra samy manana ny azy samy manana ny andraikitra mena azy fa adsoany zay raha miditra amin'ny anjarany sasany zao tsika mahita nefa ny fidedadedafana sy ny fisehosehoana récupération politique ny chef de région ndray ny lasa natsona akaiky kokoa ny fitondrany nefa CUA zay le teneninao hoe raha ray aman-dreny tokoa mifampiantso sao dia tsy fifankazahoana ara-politika eo amin'ny HVM sy ny team mahatonga an'izay ao zay fa ny tena zava-dehibe indrindra dia antsy ny famelanana Tananarivo avita zavatra tsara eto amin'ity Tananarivo ity sakatsakanina dôly zay mba hevitra tsara hoentin-dramatoabe ny tanàna asiana olona kely hoe contrôle de légalité tenenina dôly zao rehetrarehetra zao ahafahana manepatsembana ny ramatoabe ny tanàna zay misy anay solotenany zay tena rantsamangaiky ny commune urbaine tany isaky ny arrondissement enina ny asanay andavanandro tompoko dia manala amin'ny fako manadio tanàna mizara kopia mizara taratasy ho an'ny vahoaka fiainam-bahoaka raha manontolo eo ampelantananay ary diso izay raha misy fimenomenoana amin'ny vahoaka ka hoe ahoana tsy voala amin'ny fako tsy anay tompoko manala fako mijanona treo eo amin'ny fanaterana amin'ny fako eo amin'ny baka ordure ary zay malala fa miasa izahay matoa feninay baka ordure tsy fenofeno fatany io ary zay koa mbola samy laza eto fa ny impôt IFPP zay alohanay alohan'ny vahoaka ao amin'ny commune dia efa iny any amin'ny trésor iny tokony fatany andriamatoa premier ministre zany ny etra zay alohan'ny vahoaka dia efa tonga any amin'ny trésor dia efa voazara tsara tia ho an'ny commune tia ny rome fanalana ordure 60-40 io raha fahafantarako azy mahandony fa commune ny etrarehetra zay mandeha dia any amin'ny trésor tsy ny aty midafinay na aiza koa manasaraka an'iny na aiza volam-panjakana io ahoana moa tsy afantarana andriamatoa premier ministre zany mandoa zay rome ka anontany iny hoe mandoa rome ave ny commune mandoa ara-dany ao amin'ny trésor manasaraka an'iny mandoa zahay fa nitamberina andraikitra kosa tafiditra ny etra fa maninona zay tsy mahazo subvention Tananarivo ville dokotera ahoana mahakasika an'izay hoe fifangaroany ny fitantanana sy ny antoko politika amin'ny mpitondra commune sy ny gouvernement zay za zany tena ohatrany hoe gaga be maheno fanazavan'ny délégué ato hoe ohatrany hoe tsy mifanaraka zany zareo le samy mpitondro tsy mifanaraka marina tokoa io zany le ampo io tendrom-po tsy manamana raha ohatra ka
manana fanetretena kely ianareo samy mpitondra fanatona oa fanatona zany le situation antsika eto moa situation peste zany tadiavintsika eto hoe ahoana ny amahana faran'zaingana ahoana ifehezana faran'zaingana an'ity valanaretiny ity tsy araka ny tenen'le docteur raha hoe fa voafely izy a na fona ho azy le izy a tsy arak'izay mihitsy ny peste pulmonaire tsany mihitsy fa tsika zany tokony mijery zany nareo hoe ahoana ny amahatsika miaraka an'ity valanaretina ty ahoana no ampandraisantsika anjara ny vahoaka rehetrarehetra na ny fidy antimo na ny fidy any HVM na ny fidy tsy fantatro miaraka daholo zany eo mifandray tanana amana an'ity olana tokony zay ny filozofia entina hamana an'izay zavatra fa raha ohatra ka hoe mbola hoe satria be ny tanàna lany tamin'ny tim mpitondra HVM tsy fantatra conseiller inona mifangaroaro daholo mifangaro vorakôla izy le vahoaka ny victime am'izay zavatra zay ny vahoaka lasa victime amin'ny calcul politique zay mbola ho avy alors andraso ny 2018 rehetrarehetra araka n'le fiteny HVM moa zany hoe andraso ny 2018 raha hoe na mba tianova constitution ary izy miteny foana izy hoe andraso ny 2018 any mifankahita donc zany mety tsara amin'ny HVM ihany ny ofisiny ny peste io satria eo zany izy anao récupération politique ny hatramin'izay satria fatany ny popularitény atraiza atsika miteny zao atraiza de io zany somary mba hoe zay ngamba ny edivany ato amin'ny team mato hoe allo potserina mihitsy le maire riva tena tsy mamely fa zao nefa tsika vahoaka ny victime am'izay zavatra raha tsika vahoaka no manaraka an'izay jeu maloto zay tsika ny victime amara-paranantsika ny fandaharana efa lasa ihany ny orairay manome baiko ny gouvernement hoe mila diovina ny isaky ny fokotany isaky ny commune misy ve ny teti-bolana tokana amin'izay sa mijanona eo amin'le famezana baiko ihany misy koa ny hoe efa commune efa nandany enina tapitrisa ariary hanadiovana tompo izahay dia mifanentana foana amin'ny fokotany manao fanadiovana fao be ny fokotany dia manampy ny arrondissement ny commune mandefa an'ireo agent d'assainissement reo andreo balayeur sy écoutier manampy foana raha vao misy fokotany manao fanadiovana fao be dia manampy foana ny commune ny olana kely nge dia zao hoe ny olana kely nge dia zao hoe ny commune tompony tanàna fa ny fehny fokotanyny feheziny chef district na mame baiko takin'iny na raha motobe ny tanàna hoe zao misy réticence foana tsy manateraka ny chef fokotany raha tsy maka mibaiko ny chef district maka ny aviany chef district ary nefa zahay tsara fifandraisana amin'ny chef district dia mandeha le raharaha rehefa tsara fifandraisana amin'ny chef district nefa misy indro kely ihany miasa mitahotra satria soditsikeny ny eo amin'ny lehibeany izay tsy miasa mitahotra fa manao amin'ny kitsipo satria raha matobe ny tanàna diovy ny tanàna rehefa tsy madio ny tanàna mandeha ny sazy ary ny sazy ataony be ny tanàna tsy misy hoe ambaratonga n'izy na ambaratonga izy fa tonga dia miala rehefa tsy mavita satria misy tamberiny misy andraikitra takina zay anaovana évaluation tsirairay amin'ny asa zay apetrany zay mipetraka voalohany hoe fanadiovana asany andavanandro manadio ary tsy voahe tamin'ny peste zay fa tamin'ity visin'ny peste tia nampitomboana fotsiny ny ainga ny andraikitra natao nampitomboana fa asany andavanandro afandaneny volona fanjanana ko dia mamety toky izahay fa vitanay manadioana Tananarivo ary tsaratsara koa ny fahadiovana tanio raha misy ny fiombonana miara manao zavatra fa tsy manao zavatra isolé anaovana alaina télévision dia manao t-shirt dia manao mitondra kifafa dia mitondra an'izao dia zay ve le ady amin'ny peste fa tsy hoe ndao hiaraka iray initsika anala amin'ny peste no zany le peste zany tena tsy mbola problème amin'ny fitondrana fa problème commune problème ny vahoaka fotsiny fa tsy problème amin'ny fitondrana fa fisehosehoana le ady amin'ny peste fa ny commune efa adina isan'andro ny isa-taona eny misy foana amin'ny peste fa i peste io nohon'izay lasa alina be otrina noho ny le fisin'le vahiny maty fa raha tsy nisy ny vahiny maty iny mbola naparitorotrina teto foana tsika vahoaka malagasy fezintsika angamba izay fanehoan-kevitra izay aty ampamaranana ny fandaharana inona raha ny sosikevitra vahaolana ahafahana tena hoe miady marina amin'izao peste izao sy ny
tokony ho fitondran-tena ny tsirairay avy a manoloana ny resaka fahadiovana sy ny sisa ampiarahana amin'izay ihany koa ny teny farany avy aminareo vahina saina androany tongontsika eto amin'ny dokotera. Ya voalohany aloha ny zany fahadiovana zany a ça se décrète pas. Tsisy loha décrétena dia malalanao madio. Tsy zany amiko faux débat zany, tsy tokony zany le izy. Fa ny fokotany tokony asa andavanandro ny fokotany no manadio ny fokotany zay misy azy, manadio amin'ny alalan'ny insécurité, manadio amin'ny le diovina physiquement zany le rehetrarehetra, anjara ny fokotany ary anjara asan'ny fokotany zany no mandamina sy manadio ny fokotany. Io ny olana, za zany le olana foana dia manome vahaolana rehefa avy. Ny olana zany dia zao efa niteny teo hoe tsy niomana ny ambaratonga ampitondrana hitondra ny tany sy ny firenena. Dia zay mahazo toerana koa satria izy tsy niomana dia tsy misy inona zany professionnalisme zany tsy manao zavatra amin'ny professionnalisme. Zany fokotany zany raha tena professionnel anao en politique fantatrao zany fa hoe mila madio, mila minamina, tsy tokony misy inona tsy tokony misy ny mpangalatra mipetraka amintsika ato tokony fantatsika daholo izy olona mipetraka asan'ny fokotany zany. Dia miakatra le izy miakatra ny amin'ny arrondissement, miakatra ny amin'ny commune, miakatra amin'ny fanjakana, zay zavatra zay miaraka mirindra no azahoantsika mandamina ny tany sy ny firenena. Raha ty peste ty ny vahaolanay dia tsotra kely vahaolanay ianareo amin'ny commune, nareo moa mpitondra ho ny mpitondra foibe aseho ianay vahoaka ny fahendrenareo amin'ny fitondrana, ny fahaizanareo amin'ny fitondrana mba hazahoanay vahoaka manampy anareo koa hoe ahoana ny hamahantsika ty olany ty. Ina moa ny vita amin'ny vahoaka anie manadio io zany fanadiovana zany tsy mila vola avy any velany zany ary tsy mila olana vita bac plus 25 zany fa fanadiovana zany ndretrarehetra alohantsika hiaraka nadio zany tsy mila vola zany fa ny fahendrenareo mpitondra na anareo local zany na ny foibe tokony asehonareo anay hoe iny zany le mpitondra atsika fa tena mba mitsindro atsika vahoaka dia andao tsika vahoaka mba hanampy azy koa amingorana anty aretina zay loza ho atsika ty. Zay ngambany ny vahaolana sa tonga dia farany eny ary misaotra anao tamin'ny fanasana androany satria tsara ihany no mba hifampiresana amin'itony aina aman-jery tony fa magaga moa zany ozy anao hoe ny mpitondra foibe tsy mba sa maneho hevitra zany. Ny azy zany afatra dia ataoko amintsika vahoaka hitatsika zany ny comportement ny mpitondra atsika roa zany, hitatsika ny comportement dia anjaratsika vahoaka zany no tokony andrehan-tanana na hanampiana andreo mpitondra atsika roa amin'ny fanadiovana ny tanàna misy atsika na amin'ny resaka insécurité io ndretrarehetra mihitsy fanadiovana ny tanàna misy atsika mba atsika koa zany tsy anaronaro faky fahatany. Tena mamenatra mahita andrenareo manatao mobile tsara tarehibe reny mandrora mandeha reo dia mandrora amin'ny lalana manary fako amin'ny lalana. Izy moa fa be da be sary hitanay eto amin'ny telefôninay tena ray alainay sary reny izy zany mamenatra reny fa alohantsika mba halala zany madio araka le teniko teo madio ça se décrète pas. Eny tompoko ny tinambara zany amin'izao fotoana amin'ny famaranana azy dindiniky zao dia zao hoe ny commune urbaine Antananarivo dia miasa mandrakariva ho an'ny vahoaka ary ny vahoaka dia mila filaminana, mila fahasalamana, mila sakafo, mila filatsena, mila lalana madio, mila trano madio. Noho izany ezaka ho ataontsika menakavy ny fanadiovana miainga ny tokantrano ary tonga eny amin'ny tsena eny amin'ny lalambe. Raha madio ny lalana, milamina ny lalana dia mirindra ny fiainantsika. Ny mpitondra ny hevitra no miady fa ireo mpitondra ireo dia mifampiresaka foana fa ny hevitra izy ireo no miady. Noho izany ny hevitra tsy mitovy no tsy mampisy fahadiovana, tsy mampisy fahasalamana, tsy mampisy filaminam-piainam-bahoaka
nefa tsy mitovy ko noho izany zay mitako hoe aloha mifanatona aloha mifampiresaka ary tsy vao misy hevitra anankiray dia ratsy foana misy tolo-tanana dia aza lavina misy ny dondona mandondona any mato préministre mibe ny tanàna tsy mahazo audience noho izany dia zay mandondona any premier ministre miandro fotoana zay no atao hoe alohantsika mifankatia ao anatin'ny devisentsika any moa dia hoe na dia mbola tsy niova ary no constitution dia hoe fitiavana fandrosoana fahafahana mila mandrosontsika ary tsy ho afaka zao aretina misy itsika zao raha tsy mifankatia ro tsika vahoaka malagasy noho izany aloha mifankatia alaviro ny fitsitokotokoana sy mizarazarana ndao irahina dia androso Antananarivo androso faritra rehetra era Madagasikara androso Madagasikara dia izay teny faran'izay ihany koa no entina indray manakatona tanteraka ny fandaharana Ankitsipo tamin'ny tsy alina itsy ankasitrahana feno ianareo miralana naiko vahiny ny fandaharana ho any androany isaorana feno ihany koa ianareo any tokantrano izay manaraka tsy tapaka ny fandaharana Ankitsipo ny famerenana ny fandaharana Ratsahivina dia isaky ny talata amin'ny 2 ora tolakandro azonareo jerena ihany koa amin'ny tranokala tv.cool.mg na amin'ny YouTube ny fandaharantsika tamin'ity androany ity izay ihany koa no ametrahana ny veloma mahafinaritra ho amin'ny herinan'io toy izao indray veloma tompoko.